Fa raha misy fanasana ataonao, ny mahantra, ny kilemaina, ny mandringa, mbamin'ny jamba kosa asaina, dia ho sambatra ianao, satria tsy mba mahavaly ny vitanao ireo, ary Andriamanitra hamaly soa anao rehefa mby amin'ny fitsanganan'ny olo-marina ho velona.